Mirahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankapalinina no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro indray ho an'ny 3 andro manaraka. Tsara manamarika fa ny 3 andro manaraka nanomboka tamin'ity androany hariva ity dia hitoetra indray ny tsokan'ny ala izay somary azo vahana, izany hoe mandrandrahona ny andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, indrindra moa fa ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinakaratra. Ao anatin'ny alatsinainy no tena ivon'izay, izany hoe mety arahana herikelika kely ny vao maraina sy ny takariva raha ny tombatombana ho an'ny alatsinainy, izay andro somary mandondotobona. Ny maripana ambony no tena ahitana fidinana fa ny any andrefana kosa dia masoandro mibaliaka aloha no tena hibahan-toerana. Jerentsika amin'ny antsipiriany ary ny toetry ny andro avy hatrany dia ho an'ny rahampitso izao dia orana malefaka miatoato hatrany no hita aty amin'ny morontsiraky ny Antalaha sy Ambatosoa, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, somary miitatra kely aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany. Mandrahondrahona moa izany ny ilany atsinanana afovoantany sy Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanana Analamanga indrindra indrindra mety hanana herikelika kely ho an'izay rahampitso izay sy Vakinakaratra, fa ny aty andrefana manontolo sy ny avaratra andrefana dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitovitovy hatrany moa ny toetry ny andro, ny tontolo andro. Ny orana miatoato aty amin'ny tapany avaratra aty, morontsiraky ny Sava sy Analanjirofo sy Ambatosoa ary faritra Atsinanana, miitatra kely amin'ny atsinanana Alaotra Mangoro, manjombonjombona hatrany ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinakaratra ary Amoron'i Mania, miitatra kely aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana dia hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius, mihoatra ny 30 kosa ny morontsiraka andrefana manontolo iny. 32 no mafana indrindra manerana ny nosy, ny faritra Menabe sy ny faritra Melaky, ny faritra Boeny ary aty amin'ny faritra Betsiboka no ahitana izay. Tiantsika hatrany ny alatsinainy araka ny nambarantsika teo dia somary hitohy izay andro manjombonjombona izay amin'ny rantsan'ny afovoantany mety hananerika ny vao maraina sy ny takariva. Ny orana malefaka kosa dia hitoetra aty amin'ny morontsiraka atsinanana manontolo iny, fa ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana voavinavina ho an'ny alatsinainy dia hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 22 degré celsius izany no mafana indrindra aty amin'ny Fianarantsoa aty, somary mangatsiatsiaka amin'ny ankapobeny ny tontolo andro, 25 ka hatramin'ny 28 ihany koa ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 31 ny morontsiraka andrefana, any Mahajanga dia tafakatra hatramin'ny 34 degré celsius kosa. Amaranantsika azy ary ho an'ny talata efa somary misava ny andro amin'ny ankapobeny, ny vao maraina no misy andian-javona aty amin'ny ilazanan'ny Alaotra Matsiatra sy Ihorombe rehetra iny tapany atsimon'ny afovoantany izany, tandrifin-drahona kely no hita aty amin'ny morontsirakan'ny atsinanana Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny ankoatr'izay dia masoandro baliaka no tena iban-toerana. Maripana ho an'ny talata dia hanodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, misy fiakarany kely ny maraina mangatsiaka aty amin'ny Haute Matsiatra sy ny Ihorombe, Vakinakaratra, 27 mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 32 morontsiraka andrefana, 34 kosa mafana indrindra manerana ny nosy, any Maevatanàna no ahitana izay. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao moa ho amin'ny manaraka indray ary. Veloma tompoko.